Tao moa zany dia nijery zareo nanatanteraka ny mandat de perquisition avy any amin'ny procureur de la république dia nilamina iny zany rehefa natototolo zany ny fisavana araka ny maha hoe fisavana azy zay nanomboka tany amin'ny premier étage taty ambany parapatonga ny deuxième troisième étage dia tsisy nahitana ny ninona na kely varevetera zay ny tena marina. Fa inona moa zany tena nkaroanzareo tao zany nkaroanzareo zany dia hoe so misy document anaovana inona moa tisy anaovana an'le hoe asa firaisana amin'ny razaina fa firaisan'ny ratsaina na hoe association de malfaiteur zay zany ngamba ny namay andro zareo ny tedavana an'izay zavatra. Ao amin'ireo syndicat zokiny, ao amin'ireo syndicat zandry, hiaraka aminay a ao anatin'izao tolo lay raisana ho fiarovana syndicalisme eto Madagasikara izao. Zay zany a, fa izy ity zany efa lasa izy io, ho alefanay amin'ny anao manjery rehetra, iangavianay anareo anao manjery rehetra mba hampita izao la ataka nataona izao ny syndicat journalisme koa ho antsonay ao, ny syndicat SMM koa ho antsonay ao, ny grand corps ho antsonay ao, hiaraka hitolona, hiaraka hampiatra indray ny syndicalisme eto Madagasikara izay vao hosy. Sora tompokilahy, mankasitraka anareo zahay tompoko vavy, reo zahay solotena ao anatiny zany syndicat voatanisa teo zany. Manao ny fitakiana ohatra zao, manao fitokonana ny mpiasa de enjehana toriana hoentina aty amin'ny fitsarana. Aminay zany tena fanoso hosena ny zo syndikaly mihitsy, tena fanoso hosena, tsy ny lalàny, tsy ny fehezan-dalàna momba ny asa, tsy ny lalàm-panorenana, tsy ny convention internationale fotsiny, fa tena ny zo maolona mihitsy zany hoe afaka mitiny maneho hevitra de tonga de tapenam-bava tsy avela itiny. Zany hoe le hoe association de malfaiteur ozy izy, sabotage économique ozy izy, divulgation de fausse nouvelle de aiza amireo le izy zao zavatra iaina antsika eto Madagasikara lazaina fa hoe afaka firenena tan-dalàna hoe tsy misy ny kolikoly a, tsy misy ny intervention, tsy misy ny baikombena tsara zao ny zava-misy eto amintsika, zany ve natao hoe fahalalana.